Liona ve sa saka kely a? I Tovo, Tozo, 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 Tovo, Tovo. Je sais plus comment il s'appelle le fils de Ravalomanana. En plus j'ai mal à la gorge et tout. Donc inona intsony anarany iny. Euh, liona ve sa saka kely? Satria mantsy a, tsika rehetra rehetra magobo hoe tsy le Harilala mihitsy ny haharesy eo a, fa ny fangalarana vato be dia be a, efa hita daholo ny zavatra rehetra rehetra hoe mifeno vato a, nangalarana hatramin'izay, nefa tsy mbola hoe nisy hoe hoe plainte contre tamin'dry Harilala, nefa ny zavatra hitantsika teo a, be dia be mihitsy ny a, nivoaka tamin'ny Facebook, le olona manao filmer direct reny a momba an'le fangalaram-bato. Efa fantatra antsika hoe misy Désolé. Ah. Ah, j'en ai marre d'être malade. Efa fantatritsika hoe misy inona moa no tiako tenenina? Misy misy corruption henjana be. Le efa le CNI efa mahita hoe ny candidat ary amin'le candidat ary foana ary amin'le Harilala ary foana no tsy mandeha ary amin'le Harilala ary foana misy fangalaram-bato a fa mbola tsisy mihetsika sy tsisy mikofoka. De rehefa navoaka ny résultat de mbola le Tozy Ravalomanana Tozy sa le Tovo Ravalomanana le Tovo Ravalomanana no naresy fa nefa Lazana fa hoe lainga indray ilay izy nefa teo amin'ny site-n'ny CNI dia hoe nisy hoe piratage. Aza mampime. Fantatra anay hoe tena isan'ny mangalatra fa ny zavatra fantatra ny zavatra anontanianay izao. Hitondra ve tena ary le Tovo a sa tsy hitondra? Hitondra anay hiakatra sy hiady ho an'ny tanindrazanay a sa tsy hitondra? Zay fotsiny, zay ny ana ho liona sa ho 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 mimi. Fa rehefa ohatra zao hoe hiakatra ho liona de rafle eo daholo. Raha za aloha raha za manokana raha io gouvernement mafia efa mampilalema ny malagasy efa tsy manome harena ho an'ny vahoaka malagasy ho an'ny olona tsikelikely fotsiny. Raha za manokana de naka toerana naliona de nataoko nanome manompory daholo na any na tsy ho any satria samy ho razana-pory ihany. Satria samy ho razana daholo tsika rehetra rehetra nanaovan'le andry antsika de ho razana. Jereo hoa ny noelin-dry zareo manja be milay be sy milamina be. Jereo ny noelin'ny ny ny zazakely any amin'ny sud any maniny maniny. Jereo ny fiainan-dry zareo a na werawera sy tay amin'ny namany be fa jereo ny fiainan'ny malagasy lambda maniny maniny. Tsika anisan'ny tany farany farany mahantra indrindra tsy hoe anisan'ny izany fa tsika ny tany farany mahantra indrindra eran-tany. Efa fahafatesana izany efa miandry antsika. Merci, merci euh, ny haiko. Merci ndry. Ah, efa fahafatesana izany efa miandry antsika. De ina mbola ah, ho mbola ho saka kely izany Ravalomanana. Sa tena hoe potehana mihitsy ny ah. Satria mantsy ah, Tena isan'ny manao an'io ady manemany pory mody tsara fanahy pory mody pacifiste pory io ah, manimba ny adinay. Manimba ny adinay rehefa zay ny tena hitsangana. Manida ny adin'ny génération future de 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 18 à 27 à 27 ans. Manimba ny adinay. Satria zay ah rehefa tena hoe hitsangana eo. Zay tsy hanaiky lefileferin'ireo maramila manne manompo ireo fa hidiranay any dia hidiranay any. Fa manimba an'le élan an'ny jeunesse efa leo pory an'le Andry Rajoelina raha ohatra hoe le le Ravalomanana mbola mipetraka ho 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 saka mipetrapetraka sy mamitsaka pory ihany. Zay. Jereo ny any any Vangaindrano. Efa notapahan-dry zalahy ny lohan'ilay olona dia nahodikodiny teo amin'ny tokotany teo. Tsy nalefa tamin'ny télé ilay izy satria maninona? Satria matahotra ilay Andry Rajoelina hoe manana ny ny au niveau international hoe io nefa efa alohan'ny io efa alohan'ny vahoaka ny maha izy anazy. Dia miandry aho hoe inona ilay izy manana manana ny aiko ohatry ny rainy ve sa manne maniny. Zay mijery. Fa raha za manokana tsy tsy eo amin'ny mairie fotsiny hijanonako eo fa tonga dia hiakarako any amin'ny farany ambony any. Fantatra pory zao fa mangalatra pory le Harilala. Efa be dia be ny zavatra be dia be ny fangalarany sy corruption nataony a. Ah, karazana corruption firy ny efa nampiasainy izay nanao an'io élection président élection de maire io de maninona antsika rehetra rehetra mbola mianana sy mianada de de le CNI le CNI efa hita pory hoe mpangalatra pory efa tricheur pory efa tsy afaka tsy afaka atokisana pory a fa maninona mbola antsika mbola manaiky hoe io CNI io no miteny hoe marina sa tsy marina tsisy mamarina pory an'io CNI io Na le Andry Rajoelina ara tsy tokony hiakatra eo ambony pouvoir. Fa tamin'ireny 11 ireny, ireny le 11 ireny no tena nanimba ny adin'ny ny génération future. Tamin'ireny C11 ireny be dia be ny voavidim-bolan-dry le Andry tao ambadika tao e. Manimba ny élan ny jeunesse pory fotsiny an, fa za aloha mbola mijery de ozy de oviana zany, hiandry amin'inona, hiandry ny résultat sa hiandry inona fa maninona raha tonga de apoaka pory fotsiny ao daholo amizay fa voakindin-dreny ny tsinona, tsy manaja ny maha malagasy ny malagasy, tsy manome harena ho an'ny malagasy, manome harena ho an'ny fatin-karanareo alefa any alefa any Dubaï sy any Arabie Saoudite daholo ny harena, ny volamena an. Rehefa tratra dia mody hoe averina any Madagascar ny espèce endémique nefa mbola mbola amidy porin-dry zareo ihany. Ah, mirary fahasalamana ke merci ndry. Merci teo jusque ho mbola ho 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 saka kely ve teny zany sa ho liona? Satria mantsy hitako iny an'iny hoe ho saka kely sa ho liona. De ho aiza izy? Ina aiza ny placement andry? Ny olona ny vahoaka rehetra rehetra efa leo an'le andry. Zay efa angaindrano, zay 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 sud est ary efa efa leo pory anazy. Nareo a tsisy sahy mihetsika, tsisy sahy mananona nefa ny ny fianakavianareo efa maty pory tsirairay daholo anaovan-dry zareo anazy. Efa razana tsirairay avy amin'ny resaka predator io. Enjehana daholo izay olona rehetrarehetra ary rehefa ohatra izao io élection io dia enjehana daholo izay olona rehetrarehetra tsy mifanaraka amin'ny fomba fisainan'ilay Andry Rajoelina dia enjehana dia vonoina pory. Katrana daholo izao élu de la République rehetrarehetra izao. Tsy mahay, il sait même pas conjuguer avec ses pairs. Bon, quoi, quoi que ce sont pas ses pairs, olona dondrobolona tsy na dondrombela tsy nahazo brevet ve moa hahavita ininona fa il sait même pas conjuguer avec l'opposition. Comment tu peux travailler avec une personne comme ça? Coucou Cynthia. Bisous ndry, bisous sarobidy. Joël. Donc euh, non, je me, je me pose la question hoe oviana zany tsika ny hetsika e? Oviana ny vahoaka malagasy ny mihetsika? Oviana zany? Satria fantatra antsika dia efa efa angalarina zao fotsiny hoe ny olona rehetrarehetra mahafantatra foana hoe ny ao Antananarivo a Ravalomanana foana. Nefa quelque efa firy taona zay reo ndry le andro reo mangalatra foana mangalatra hoe ny zareo maresy. Fantatra antsika tsara mihitsy hoe ny ao Antananarivo a Ravalomanana de ao Bira Ravalomanana. Fa maninona no tsy sahy mihetsika le Ravalo? Ny ahy ny zavatra hitako hoe désolant pory amin'ny tim, tena hitako hoe mampalahelo pory aho sy mampime pory. Tsy nahy nametraka, tsy nahy nanome héritier le Andry, le Andry, le, le Ravalo. Ny Egyptienne a, soit olona tsisy ihany, je suis désolé ny olona rehetra rehetra miteny hoe le tahina iny hoe mana sy tsy ao aucun charisme, charisme d'huître. Charisme du tra zany a tsy tsy tsara mihitsy tsy na mitondra ara tsy vitany. Tsy nareo tiako tenenina tsisy charisme hoe nianatra e non rien à foutre. Misy hoe misy hoe mianatra de misy hoe manana charisme, misy manana mitondra mahay mitondra. Tsy manana en plus a tsisy an'le charisme, tsisy an'le finoana ny tenany a, tsisy an'izany. Du coup manome manome be tsy tafavoaka. Zay. Na za mantsy niresaka tamin'ny tamina bandy tim de hoe eh Tahina non non non. Faut pas il faut pas il faut pas mettre jereo i Ravalomanana tsy nianatra fa manana charisme. Hitanareo manana charisme hitondrana satria tsy matahotra tsy matahotra ny tenany tsy matahotra hoe ho resy na tsy ho resy de toute façon rehefa ohatra nareo mieritreritra hoe hiakatra ambony fanjakana zany de fahafatesana no hoe no mitaty anareo de mila mataty a de mila sa hoe ho faty ho an'ny tanindrazana tsy anana an'izany fa hoe hiakatra fotsiny hoe akakalon de ny olona ohatra ireny a rehefa ny olona tsy manana an'izay fitiavana tanindrazana zay sy finiavana tanindrazana zay surtout amin'izao a année du verseau zao de tsy tsara miakatra ambony pouvoir pory de za nijery hoe avitan'izay hoe raha toa toa Tovo Ravalomanana Tovo moa ny anarany iny e Tovo Ravalomanana sa tsy zay fotsiny différence différence an'ireo rehetrarehetra reo mpitondra rehetrarehetra reo a mbola avereniko aminareo eto différence an'ireo mpitondra rehetrarehetra reo a reo opposition ny ao Madagascar rehetrarehetra reo a sy le Andry Rajoelina de le Andry Rajoelina mino antenany mino ny tenany le Andry Rajoelina zay mahatonga an'le kimamany mbola eo mino antenany fa reo rehetrarehetra reo ao ambadika reo a tsisy na anankiray mino ny tenany zareo manontany antaniny olona foana hoe Cynthia ah, fantatrinao hoe iza ny tokony aresy contre le Andry Rajoelina iza ny tokony iza ny tokony hitondra contre le Andry zahako pory satria za mino ny tenako matoa za atahoran'izy mianakavy pory a satria za mino ny tenako fa za mbola tsy nahita hoe mpitondra pory anankiray ao Madagasikara hoe mino ny tenany pory hoe opposition le Andry Rajoelina mino ny tenany fa kely endaka pory daholo a de mianina kely daholo a de titikely pory daholo a na izy io na izy io tsisy a mino ny tenany hoe andeha mino ny tenako a ampiakatra ny tanindrazako a tsy matahotra ny ho faty a ho an'ny tanindrazako fa atahorana pory daholo nefa fantatra pory foana hoe efa ho faty ihany e efa samy ho faty daholo ne efa fahafatesana ne ny ataon'le Andry e zay nefa butiny e ho an'ny tanindrazantsika e ho an'ireo vahoaka malagasy reo e ho an'ireo namihina maritra tanindrazana tamin'ny koveta reo e fahafatesana pory ne mena an'ireo e mody mena vary tesa mody mena vary ray kilao sa 3 kilao sa 5 kilao atao inona mody anaovana fety fa nga melona andrareo mandritra ny 1 taona zay na 2 taona zay ny différence an'izay tsy manana olona ao Madagasikara hoe mino ny tenany hoe ameny ainy ho an'i Madagasikara zay de rehefa manontanytany anahy le olona le hoe fa ahoana fa ana ho resitsika ve zao zao jereo pour aloha ny leader politique tenisany fitiavan-tena loatra aloha ny ao anatiny ao rehefa hainy miala amin'io fitiavan-tena io fa hoe fitiavana tanindrazana no hoentiny hitondrany tanindrazana de miova io donne io satria zao na le mieux disant dikan'izany hoe ny olona mame vola be indrindra vola be indrindra vola be indrindra no tafakatra eo na olona mahavita manome ny ainy ho an'ny tanindrazana no tafiakatra eo y a pas d'autres alternatives contre ny olona mafieux sy olona kimamanina ohatry ireny a de zay zavatra anankiray zay fotsiny hoe la patrie ou la mort nous vaincrons io fitiavana tanindrazana amezana ny ainao io a no ahazonao n'io indépendance anao io nefa mbola tsy zay a de lol pour koa tena madio be ny tarena ah merci ndry donc non ça me ça me manontany tena mihitsy hoe fa ahoana zany le fandehan'le zavatra tika. Tapatapaka foana koa izy ity. Tsika mitady olona hanavotra antsika nefa tsika tokony mieritreritra ny tenantsika hoe tsika no tokony hanavotra ny tanintsika aloha ny voalohany indrindra. Fa le le tozo, le tovo ra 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 je sais plus quoi là, Ravalomanana. Ho saka ve sa ho liona? Zay mijery fotsiny hoe ho saka sa ho liona. Ahavita inona efa efa nisy olona nitifitra ihany le tena e. Efa nisy olona nitifitra, efa nisy olona efa nanenjika hoe nampatahotra ny fianakaviana. Efa fa maninona no tsy sahy mitsangana amin'izay a? Raiso ny raiso ny pouvoir fa le le andry tsy légitime pour mihitsy hijanona eo ambony eo ambonin'io pouvoir io. Bon, moi je dis ça, je dis rien. Fa zay no zavatra mba hitako hoe nangalarina, efa angalarina ny efa efa fantatra antsika tsara mihitsy hoe Tovo Ravalomanana no tokony haresy eo, efa angalarina raha zany hono nanaovana an'izany. Hoe zako efa niezaka, efa niketrika, efa niady ho an'ny tanindrazako fa za mbola angalarina pour ohatr'izany. Misy maipour eo. Za miteny a, misy maipour eo, za tsy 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 hijanona mihitsy ny andaontsika aloha ny ana fa sao dia misy ihany. Non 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 non. On me vole ma victoire. Non mais attends, attends. Fantatra antsika tsy rehetra rehetra mihitsy ny hoe ndeha i to to Tovo Ravalomanana no tokony haresy eo fa maninona no angalarina ohatr'izay le victoire an'le olona? Dia ny zavatra hitako hoe maninona no mbola hendrihendry be pory. Raha za aky de tsy asiako fahendrena mihitsy fa apoakako pory daholo izay tokony apoaka satria ny victoire-ko ny victoire-ko. Personne ne peut me voler ma victoire. Ny anitsiko to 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 manaiky angalarin'ny olona fotsiny ohatr'izao ny ny victoire tokony ho anaty tsy le arilala tsy makaiza mihitsiny. Na ny na ny na niveau intellectuel na niveau inona tsisy ananany pory mihitsiny fa ny fangalarana ataony no nanainy nanao anazy. Sady zay le pire a, soutenevana efa efa hita zao fa misy misy corruption, efa misy Efa misy fangalaram-bato, efa misy an'izao rehetra rehetra zao, mbola inona ihany? Mbola mbola tsisy tsisy enquête ihany hony. Tsisy enquête au niveau an-dry le Harilala. Tsisy enquête, zéro enquête, tsy manao enquête le CNI. Raha ohatra hoe za ko mahita hoe candidat hoe toa be dia be mihitsy ny tentative de triche zany ataon'ity candidat ty, toa avy any aminy foana misy an'le izy, de inona ny ataoko raha za ko olona hoe olona normalement constitué, manao anona za, manao enquête za de je j'enlèverai, j'écarterai cette personne des élections. Fa maninona tsy zay nataon-dry zareo? Fa maninona tsy zay nataon'ilay CNI nefa mody miteny hoe mody hoe garant de la ah, inona moa no tiako tenenina? De, de la partialité et tout ça? Hein? De la partialité. Mody hoe garant ny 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 élection sy ny tariny. Fa maninona tsy zay no nataony? Raha izy no tena ohatra olona mieritreritra dia ohatr'izay no nataony. Fa tsy zay no nataony. Satria Ikalarlala no tiany hiakatra eo. De ezahako a, raha zahako a, Tojo Ravalomanana, Tovo Ravalomanana. De ezahako nangalarina zay ny tokony hoe zahako ny tokony haresy. Nefa za no angalarina ohatr'izany, manome manompo fa may ny tanàna. Za aloha no miteny a, za tsy, tsy, je serai pas la personne hoe tsara fanahy be le hoe a, non non non. Ny ny victoire ko a tsisy mangalatra pour zany. Ary ny olona rehetra rehetra mahafantatra ny tendance atao Antananarivo hoe ho Ravalomanana no tokony haresy. Za tsy pro Ravalomanana, za tsy pro team. Za tsy mirevy an'ireny a. Tena za ko miteny anareo za moi je suis je suis métisse. Fa za tsy mirevy team, za tsy mirevy Ravalomanana fa ny zavatra hitako fotsiny koa hoe c'est vraiment de la triche. Tamin'ny le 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 Ravalomanana tamin'ny tokony efa resy tamin'ny présidentielle tamin'ny 2000 firy iny. 2000 firy iny 2000 2000 tamin'ny 2018 sa 2000 firy iny tokony haresy tsy sahy niady koa raha zahako manokana ny adivako pory napoakako pory daholo au moins ce sera démocratique ce sera le l'un des premiers présidents de la république hoe africain élu démocratiquement satria fantatritsika tsara mihitsy fa on sait très bien que c'est la c'est la c'est la France Afrique derrière hein. Ny ny manohana an'le andro c'est la France Afrique raha ohatra amin'ny vahoaka malagasy tsisy tsisy tia an'le andro sa samy mandoha an'io daholo. Leo an'io daholo, leo ny fitondran'ny tanindrazana, leo ny famonoan'ny olona ao Madagasikara, leo, leo, leo. Tofoka amin'ny fangalarany volamena, tofoka amin'ny fangalarany fangalarany espèce endémique ao Madagasikara, ny fantatra ny zareo tsara nareo tsara mihitsy fa ny équipe le Andry Rajoelina man mana mangalatra ny harenan'ireny Malagasy rehetra rehetra ao. Jereo leo an'le 20 pour cent ny kala Romy tao toko tao toko tao toko toko tao tafody any Madagasikara. Tsisy niteny? Nisy niteny ve ny vahoaka malagasy? Nisy ni-porter plainte? Sa hoe tena hoe faly pory-tsika hoe alao alao inona ny amany dia samy mijery tena alao inona ny amany mipory any saka ny zako ny fahitako anazy an dia na tenisan'ny tompony eo na tenisan'ny tompony eo amin'ny alina ao ara tsisy mihetsika pory daholo za no mimenomenona eto jusque kely lenina mahafinaritra pory anareo kay ny nataon-dry zareo mannemano mipory ohatr'izany ka nareo mimpamadika volan'olona condamné condamné tany Londres naccueillena ohatry ny ohatry ny mpanjaka vavy pory tonga tao Madagascar normal pory ve zany Ny fiangonana de toute façon nareo nareo no te hiditriditra amina fatina fiangonana efa natao ampiana ny amaniny anareo reny reny ny première marary manapotehana ny tanindrazanareo fa nareo mbola misisika sy miditra sy miondrikondrika amin'ny Andriamanitra tsy tokony ho Andriamanitra anareo anareo zany za aloha no miteny a che Satria kely atidoha pory loatra rehefa atondro ohatr'izao hoe rehefa atondro ohatr'izao hoe io nefa tsy mety a, mbola misisisika pory aina any de aleo inona ny aman'ny ny Jesosy nga nanavotra pory hoe ha nga ny razana nanavotra ny razana nanavotra pory anah matoa za mbola tafavoaka hatramin'izao fa tsy Jesosy pory mihitsiny ah. Ny razana mbola nanome an'i ADN any ho anah. Matoa za manja kely ohatr'izao. Tsy Jesosy pory mihitsy no nanome anah hoe za manja kely. Fa mbola ny ADN ny ray aman razambeako. Merci ndry. De reo reo fiangonana rehetra rehetra reo izay manapotika an'i Madagascar sy manapotika ny toute façon c'est ny fiangonana manapotika ny Afrika rehetra rehetra mihitsiny. De raha tsika mbola tsy samy mieritreritra sy mbola mbola tsy samy mieritreritra sy mbola samy mitsangana sy mbola mbola tsy tofoka amin'izay ah de problème pour tsika zay le izy. Fa aleo inona ny amaniny eo. Aza mieritreritra mihitsy hoe ho mpanakarena fa ny debut-n'ireo fiangonana ireo dia ny ny mpivavaka manome mahantra kely ahazoany fanjakan'ny lanitra. Fanjakan'ny lanitra mbola tsisy nahita antsika hoe ahoana ny any. Fa raha ohatra hoe araka ny finoan'ny malagasy dia raha ohatra ny condition tena manome manina izao, tena mbola manome manina quatre mille dia quatre mille pour tena rehefa maty any. Zay tadidio zay. Satria raha maha malagasy antsika dia mila miady hampiakatra ny hampiakatra hampiakatra ny statut-ny. Fa raha mbola raha mbola hoe mbola hoe ny ny eritreretinareo ireo fivavahana vazaha ireo a no hanavotra tenisana any ankoatra any dia manemany fa mbola ho andevin'le olona taranaka taranak'andriana sy taranak'anona tenisany a rehefa ohatra mbola quatre mille pory. Zay, zay ny condition zay, zay ny condition ny finoan'ny malagasy. Je suis malade, malade. Ah. Donc voilà. Dia minono ihany ny Andriamanitra ny sasany. Fa matoa tena isany mbola tsy tafavoaka dia misy antony ireo ny voalohany indrindra nampiditra ny nampiana any amaniny. Ty bandy ty koa mitona tonatona pory aleo mandeha pory ary le voakindin-dreny ty. Lelenamboraza ty. Molotra ndry tena tiako tononona be. Tena tsy azo an'io molotra pory io mihitsy na mbola andeha ambany loha pory tena ary. Ndana minono tabory le lenina amboraza ty. Kindin-dreniny izy. Donc euh, voilà. Comment on fait? On supprime les commentaires, ça dégage mon truc et tout. Donc voilà. Ny religion, surtout io fiangonana ao Madagasikara io, na io fiangonana io finoana silamo io ara. Za miteny na finoana silamo na finoana kristiana, tsy tsara, tsy mifanaraka amintsika, tsy mifanaraka amin'ny fomba fisainantsika. Tsika vehivavy a, ny antsika vehivavy no mitondra hatramin'izay, nefa reo finoana anankiroa reo a mampinany aman'ny vehivavy sy mampidika izy amin'ny vehivavy any amin'ny farany ambany indrindra. Zay mahatonga antsika tsy mety tafavoaka mihitsy satria misy problème. Jereo anie ny lehilahy malagasy, za koa tena indrindra zany tsika tena misy syndrome manne many mihitsy fa te tony lehilahy malagasy pory tony sa ahoana? Fa ny lehilahy malagasy a manana fomba ratsy pory zay. Tanareo tsy mahay manaja vehivavy pory. Nefa zay zany taloha zay ny voalohany indrindra hoe manaja vehivavy ny lehilahy malagasy. Fa tsy mahay manaja vehivavy pory intsony a amin'ny fomba amin'io ino io, amin'ny fivavahana chrétien sy musulman pory io, tsy mifanaraka amin'ny maha malagasy antsika. Avereniko, tsy mifanaraka amin'ny maha malagasy antsika. Tsika raha ohatra hoe coutume ancestrale, hoe coutume ancestrale mbola jiosy, mbola semita, fa tsy mbola dans les 12e siècle zany mbola semita. Raha ny premier amin'ny olona mipeuplé à Madagascar. Nefa ny semita tiako tenena amin'io tsy le semita ny Jéhovah sy ny tariny sy ny Abraham, fa mbola semita antérieur an'izay. Hitanareo ohatry ny la petite tente rouge là, hein? Manana ny ray Andriamanitra ny Jiosy taloha. Tsy Andriamanitra fotsiny. Tsy avy, hein? Ny Andriamanitra ny Jiosy taloha de Andriamanitra Andriananahary Zanahary. Ny père, mère et l'enfant. Zay ny Andriamanitra ny Jiosy taloha. De foanan'ny Abrahama. Satria nieritreritra ny tenany izy hoe farany ambony indrindra fa isan'ny lehilahy ny tena enjana be pory indrindra. C'est pour ça que nous en tant que descendants de Mahomet, ny ancêtre anay, tena hoe ce sont que des allégories du mec. Zavatra tiako tenena hoe zavatra mivavaha fotsiny zany fa tsisy, ça ne tient qu'à lui, ça ne tient à personne d'autre qu'à lui. Donc tsy mifanaraka amintsika de jereo tsara ny lehilahy. Ny ankabeazany a mamono vady pory daholo a. Tsy manaja vehivavy pory a. Mitady vehivavy ary ambady ary ambadika ary foana, ça trompe la femme comme pas possible. Noho ny nahatonga an'io religion katolika pory tao amina tao amin'ny tanintsika io, satria miseho seho naninona, seho mena elatra zany le lehilahy. Mena le elatra hoe vehivavy saina atao ambany a, de ny lehilahy saina atao ambony. Zay, zay, zay de efa io simba io, io simba io fomba fisaintsika rehetrarehetra. Jereo tsara. Nisy bandy zay zany namany tamin'ny nisy loza tato aminay de namany, namanay izy. De ha, manao satria zay manao fomba na sinoa. Nanareo manao pa, manao pa rehefa rehefa manao, rehefa, rehefa manao, rehefa, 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 rehefa manaja ny razambe anay de hitanao kely hoe miondrika intelo. Zay fomba sinoa miondrika intelo. De nanao pa. De hoy izy ny anankiray, za tsy miondrikondrika amin'ny anona zany satria za koa mino an'Andriamanitra sa zao, zao, zao. De hoy izy taminy hoe, fa nga ny Andriamanitra ho inoanao io tsy zavatra hondrehanao koa. Mais moi j'ai rien dit, j'ai rien dit. Si j'ai dit quelque chose quand même. Nga io zavatra hondrehanao io a, tsy mitovy ka, tsy, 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 tsy efa razana koa moa. Zay zany nahita an'i Jesosy mbola niverina teto an? Za ko za chrétien za tsy mino za tsy miondrika amin'izao za zao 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 de me za. Tsy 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 manaraka an'izao tsy manaraka an'izao nefa io bandy io an niaraka tamin'ny copine-ko. Et je peux vous dire que normalement ny sodo tsy azo atao an nefa ataony. Azonareo tiako tenenina? Jusque ny izy ara manao sodo de inona zany le izy? C'est c'est de la schizophrénie sa sa inona ny fandehan'le izy an? Raha ohatra hoe manaraka an'le raha manaraka an'le religion tena tenenina de la sodomie tout tout ce qui est sodomite ne peut pas rentrer aussi au royaume des cieux. Azonareo tiako tenenina? Depuis l'époque de Borgia. Ko maninona izy ara manao manao pratique a filelena any amin'ny vody. Nefa izy ara miteny hoe za tsy manana zany nefa za non mais non mais il faut arrêter. De ohatr'izay. De hitanareo le ny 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 hitako a ny bandy gasy a de ohatr'izay daholo pory daholo. C'est à dire ça ça ne ça a une certaine frustration hitanareo misy frustration miseho ambony miseho ampinaneman'ny vehivavy foana za be dia be mihitsy ny mahita sipa za maty va maty vonon'ireny bandy gasy ireny de mody hendry be mody parfait be nefa tsy mahavita ininona voyez ou pas C'est c'est à cause de quoi? C'est à cause de la religion. À cause de la religion. Ah, io fivavahana io. Moi je vous dis ça au niveau na moa tiako tenenina e. Quotidienne. Hoe ohatr'izay le fandehan'le izy au niveau quotidienne. C'est au niveau quotidien que je je dis ça. Fa Eritrereto hoe zany hoe raha ohatra hoe au niveau national zany de ahoana? Ahoana ny dégâts nataon'io religion io a amin'ny tanintsika? Be dia be. Tsika zao tsy manana ny maha ny tenantsika tsy antsika noho ny fivavahana io. Tena antsika tsy antsika. Tsika raha ohatra hoe raha ohatra hoe te te hanala zaza dia tsy afaka manala zaza. Raha ohatra tsika hoe te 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 hiala amin'ny amin'ny olona amin'ny lehilahy olona mpamono olona sy efa efa mampijaly anareo efa mampi mampiana-tay anareo a dia tsy afaka miala. Zay ny dégâts en religion zay. Raha ohatra tsika te hanavotra ny zanatsika fa ny violer le dadany ny zanatsika de lazana fa hoe nidiran'ny devoly ny dadany de asan'ny devoly le izy de tsy afaka miala amin'ny olona manome manompory nefa izy ny tena devoly kindina alika pory mbola lehilahy ihany pory ihany mbola mahavita manao ratsy ny zanakanao hitanareo mena pouvoir zany le lehilahy an nefa pouvoir tsy hainy pory akory no mitondra anazy a satria mampinan'emaniny ny vehivavy zay ny religion zay ny zay ny religion na katolika io na silamo io fa ny tadidio tsara fa Mahomet matoa ny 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 ancêtre anay a ça vomi Mahomet nefa zay raha descendant pory matoa zay a tsy mi tsy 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 mila anazy a de misy antony zazakely fito taona nandeha ho lelena Aiza nareo mbola nahita an'izany? Ao anatin'ny ao anatin'ny ao anatin'ny mosilamo izany. De eritrereto eritrereto amin'izay fotsiny. Normal olombelona normalement constitué a tsy hanao an'izany an'izany any mihitsiny. De io fivavahana io a manome zavatra ratsy be dia be. Ny olona rehetra rehetra miteny hoe manome zavatra tsara na manome zavatra tsara zavatra ratsy pory daholo zao ny zavatra hitako navoakan'io fivavahana io ho an'ny ny vahoakako. Tsy zavatra tsara nomen'io noentin'io fivavahana io tao Madagasikara. Tsy zavatra tsara. Jereo na ny fianarana ara zao tsisy tsony. Ny éducation zéro. ao Madagascar. Mody fivavahana io ny jerenareo tsara ny ny isan'ny ny eglizy sy ny temple temple aleloia aleloia an-drareo sy ny isan'ny fianarana fotsiny ao Madagascar dia hitanareo hoe efa resy zay. Fanapempoana ny sain'olombelona fotsiny sisa dia atao fanaovana manne manne hoe misy mahatsara an'io fivavahana io tsy hitako izay nahatsarana azy tao amin'ny taniko tao. Tsisy zavatra tsara no nentin'io tao. Zavatra ratsy pory daholo no entiny tao. Ka de toutes les façons, hoe ny fivavahana lasa fitaovana politique, ça a toujours été. La religion, c'est la plus vieille politique du monde. C'est la plus vieille politique au monde, la religion. De, de plus, la religion c'est l'opium du pauvre. Rehefa nareo mbola tsy manana, rehefa mbola tsy mieritreritra sy anona dia io religion io no ampiasaina aminareo ana anabadoana anareo. Nareo aza mieritreritra mihitsy hoe hoe fanavotana anareo no ataon-dry zareo a, fanabadoana anareo sy fampiana-nemany anareo fa nareo rehefa manomboka mieritreritra sy efa manomboka mahay mamaky, mahay mamaky boky sy mahay mieritreritra sy mahay mahay mamakafaka ny zavatra rehetra rehetra. Tsy io religion mihitsy ny hitondra ny lohanareo ohatra jereo fotsiny ny aty andafy e. Ny aty andafy a, tsy ny religion mihitsy mitondra ny vahoaka aty. Raha nareo miditra ao anatina fiangonana zany tsisy olona pory zany miditra ao. Satria fantatra ny olona aty hoe fa fanambakana ny olombelona anie io fivavahana io e. Fa mbola ny any amin'ny ny olona ny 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 any amin'ny ny any Afrika ihany a mbola miheno hoe hoe tsy fanambakana an-dry zareo io fa fanambakana io. Nomena anareo io la Bible io a angalarana ny volamena ao ambany tsahanareo tsaha volamena sy ny harena kiboben'ny tany ao ao ambanin'ny tongotra anareo hamonoana anareo angalana ny organe ny zanakareo. Jereo tsara ny tout ce qui est tout ce qui est organisation non gouvernementale ny fangalaran'ny fangalaran'ny taovan'olona ao Madagascar ao. Reny tsy savana pory zany re rehefa ohatra zao hoe miala ao Madagascar e tsisy savana. Tsika Malagasy voasavasava pory a. Nefa tsy tompon-tany nefa tompon-tany fa ndry zareo tsy tompon-tany pory fa tsy voasavasava pory zany. Ny fangalaran'ny ny inona ny anaran'ity? Fangalaran'ny taovan'olona rehetrarehetra ao. Dia mbola tsisy taitra ihany. Efa tsy tsika intsony ny tompon'ny tanintsika. Ndrikala Romy raha nanodim-bola be vao may voaray ohatry ny ohatry ny mpanjaka pory. Dia tsika malagasy tsisy sahy mihetsika, tsisy sahy miteny, tsisy sahy manao inona. C'est fou, c'est hallucinant. Moi je me dis mais c'est hallucinant. Bon. Je vais aller, je vais arrêter de râler parce que le BOA, parce que ny ny Noël zao nandeha. Ny olona rehetra rehetra, moi de toute façon tsy za tsy rehefa Noël zany tsy tsy Jesosy zany ny ana, ny ana c'est une fête païenne déjà, hein. Solstice. Donc euh, tsisy résolution tsara mihitsy ny pour zany fa oh mon dieu déjà je suis malade donc du coup je fou mais quand même hein laisse tomber tena tsisy anina mihitsy zany tsisy résolution tsara mihitsy zany ho an'ny ho antsika malagasy a fa inanemany foana zany tsika malagasy Tsisy sahy mitsangana le le jirojiro be dia be an'le Andry Rajoelina amin'le fety Noël les illuminations de Noël. C'est tellement cheap. Hitanareo le bas de gamme le tena le mahantra kely le manemano pory be reny. Za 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 nefa zatra ny mahita ny Champs Élysées tsara tarehy be sy mahita ny mahita ny mahita ny les grands magasins ici illuminé mahafinaritra be sady gratuit fa tsy payena 500 ariary. Tellement cheap, tellement manemano, tena le tena le hoe tena le hoe. Foutage de gueule pory a nataon'le Andry sy kala Mialy antsika Malagasy de tsika mbola tsy sahy ihany. Mbola tsy samy any raha za manokana pory aloha no nitondrako nitondrako zezika pory de nitotofako zezika pory tany daholo a. Io illumination manne manompory mody menana pory anah io za zay en plus de ça mbola paye mbola mi-payer 500 ariary aho hijery an'le izy. Lelenina! Aleoko mijery télé pory. Tena hoe mahantra kely. Tena hoe mahantra kely, tena hoe manne maniny kely. Je suis pas un truc hein, mais voilà quoi. Tsisy espoir mihitsy zany tamin'ity fa mijery an'le olona ana de tena mampime koa le sasany mbola mana mbola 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 manaiky manaiky ny hoentin'ny le Andry Rajoelina nefa efa mampinanema ny tany Madagasikara. Des fois je me dis est-ce que est-ce que c'est la peine de lutter même? Hitanareo? Je me dis c'est pas la peine, personne ne bouge. Tout le monde tout le monde se complaît dans son malheur. Tena hoe ny olona rehetra rehetra samy faly pory daholo ao anatin'ny mamanemany anazy eo. De mbola inona koa mbola iadivana amin'izany. Tsy aleo jerena de aleo samy mifamaty pory eo. Tena mampalahelo be. Tena j'ai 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 pas de mots. Tsy tsara votana antsika malagasy fa kely atidoha pory loatra. Tena tsy tsara votana fa kely atidoha pory loatra. Tena manao lohan'akoho mihitsy. Jerenareo ny tanin'ny olona ao Antsirabe, angalarin'ny olona. Tanin'ny olona ao angalarin'ny fatin-karana pory. Tanin'ny olona ao Vangaindrano, angalarin'ny sibiran'ilay Andry Rajoelina. Tanin'ny olona any amin'ny nord de nord de Madagascar, angalarin'izy mianakavy. Tsisy sahy mihetsika, tsisy sahy miteny. Samy anona samy vovoa eo de eo de eo de anona de manaiky eo de hoe izy izy indray izy indray nilazana fa mpanafitra nefa izy ara nampiana nemany sy nampiana nampiana tay an'ny vahoaka. De ny sasany de manaiky. De rehefa ohatra zao hoe rehefa tratra le tany an, de manontany aty hoe mba ampio hoe moi j'aide quand je peux aider, quand je peux pas aider je peux pas je peux pas. Mba ampio hoe misy procès, misy an'izany hoe mandeha mandoa vola amina million million zany an hamoahana an'le olona ao anatin'le figadrana satria le olona raha tsy le olona le tompon-tany indray no ampidirina anaty figadrana. De tsisy hianina mihitsiny de tsisy tsisy mihetsika nefa rehefa reo no nanontaniana hoe ndao amizay ry tsika hihetsika tsisy mihetsika pory reo zay ne le izy e zay tsisy mihetsika en fait a fitiavana tena ah za matahotra nefa tena nampidirina tany am-ponja tany a mbola zay pory no namoaka tena tao anatin'io figadrana io a tsisy na tsy natahotra pory tena na aza navoaka ny navoaka tamin'iny voilà rehefa hoe hiady ho an'ny olona sasany hafa noho izy a tsisy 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 olona pory intsony eo c'est normal rehefa hoe hoe tsy mandeha le combat satria raha tena tsy mahay manao solidarité pory de rehefa avy eo amizay de rehefa tena misy an'le hoe misy nangalatra ny tany anazana de samy mifampijery sy samy mifampitazana pory sisa voilà satria kely endaka pory ny ao Antsirabe ao amin'ny rehetrarehetra ohatr'izany daholo fangalaran'le olona an'le tany Efa ny tanintsika efa tsy ho antsika intsony a. Fa tsika mbola eo ihany. En tout cas, moi, je suis déjà fatiguée. Peut-être que j'ai déliré. Mais c'est ma réflexion du jour. Mampime be. Oh. Je suis malade. Allez, bisous, nareo.